Zara raha omena fahalalana zany ny fomba politika mpampianarana tam'izany fotoana zany de nandeha te moa zany, nandeha teny ny fotoana. Angambany mbe tsy mahafantatra maheno fisian'zany hoe le mur de Villers zany. Tena hoe notsongaina mihitsy zay olona tafiditra am'zany, ary grandes écoles zany hoe tena ankizy mivoaka na mianatra ao zany tonga de efa hoe ohatrohatran'izay le izy. Tena marina zany. Fanamarihana fotsiny hoe ho antsika mpanaraka ny fandaharana Morning Show ao anaty Morning Show zay manao an'le zana-pandaharana hoe iza no iza, de hoe le olona nisongadina teto amin'ny firenena, nanamarika ny tantaram-pirenena, de saika nianatra tao am'le mur de Villers daholo ny ankamaroan'izy ireo. Tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny iny, docteur, fa tadidiko. Ka zay moa le tantara. De ampin'le tam'izany fotoana zany ampin'le misy an'le code de l'indigénat. Le code de l'indigénat io tam'izany hoe raha misy olona tafiditra ao anatin'le code de l'indigénat io zany raha misy tam'izany fotoana zany hoe misy olona ka te hanajary tany izy tam'izany, na hoe te hanamboatra trano fotsiny izy ny amin'ny toerana zay tiana anamboarana trano eny izy, de efa voasazy izy, de voasazy, tena voasazany miaramila sy ana mihitsy tam'izany fotoana zany hoe tena répression tanteraka mihitsy zany le, sady tsy nomena fahalalana zany le olona no tsy mahazo manao investissement moa zany. De akoatra an'izay ny hetra tam'izany fotoana zany zany période zany entre deux guerres, misy hoe ny première guerre mondiale, de misy ny deuxième guerre mondiale. De tamin'io première guerre mondiale io ady be moa zany tany Eropa tany, de nisy ny fampitena sy ny faharavana sy ny sisa sy sisa. De ara-tantara le colon taty no mienjika, miezaka manenjika ny vola alefany amin'ny tany miady zay zany le zava-nisy tam'izany fotoana zany. Ohatrany hoe tena fanambakana mihitsy. De hitantsika am'izany zany le reo le razambe atsika tam'izany fotoana zany tonga de hoe tena voafetra mihitsy zany ny zavatra hoe azony atao. De zany zay zany nohatrany hoe nitaizana ny olona tam'izany. De le hoe zarina tamin'ny civilisation européenne zany le zaza, de ny tena zarina hoe le luxe européen zany, hoe ny avany any zany zavatra hoe tsara ny zarina zay zany le toe-tsain'ny ankizy tam'izany. Reo ankizy tam'izany reo nefany reo le dadabe atsika am'izao, le dadabe atsika am'izao reo zany le jereo na ny anaratsika, raha ny anarako ao raha zao de anarana na zay nomen'le ray aman-dreny, satria tafapitandry zareo tam'le mponina tam'izany zany le hoe ny any ny tsara, ny any ny tsara. De na ny anaran'ny zaza raha de anarana matetika anarana frantsay, fa ny am'izao moa zany efa somary efa misy miova kely. De zay indrindra hoe na mbola zao atsika zao mbola mandova an'izany ihany hoe mahafinaritra be ny any ivelany, any andafy ianao. Raha avy any Frantsa zany, eritreretin'ny olo tena manam-bola be, manambady vazaha zany, tena ohatrany hoe tena hoe tena zany ny farak'izay tsara indrindra. Ny le hoe vita gasy mbola tena mbola hoe tena hoe vita gasy e. Zay mihitsy mihintso eo mihitsy ny tiako atongavana am'le resaka économie, ny économie atsika am'le hoe vita gasy. Jereo tsika vao miteny hoe vita gasy mihitsy zao, vao miteny hoe vita gasy tonga de nda za vao miteny hoe vita gasy, n'iza zao vao miteny hoe vita gasy io, le any tonga de le any aparaty zany tonga de ohatra milaza hoe ratsy le atsika. Tena tafapita an'le zay fotom-pisainana zay mihitsy zany de zay daholo nefa no olana amin'io resaka fanjifana eto toerany. Lasa na ohatra raha hoe misy orinasa mitsangana, de vao mandeha le fotom-pisainana hoe vita gasy, de any efa any anaty aparatoka mihitsy le hoe vita gasy, de tonga de efa tsisy mpanjifa le inona moa zany le orinasa kely aloha, de maty ho azy. De nefany raha ny orinasa mitsangana eto no mandoa hetra, zay no mamelona ny kitapom-bolam-panjakana raha hoe. De zany zavatra zany mila jerevantsika daholo zany mila hoe anaovana fanentanana. Manaiky a, tena misy fotoana kosa aloha le za tena tsy mandà, fa misy fotoana tena hoe misy vita gasy le zara hoe tena marina aloha zay. Tena ary zavatra niainana mihitsy zany hoe nisy fotoana namonjy lanonana, de nividy fekibo hovidiana tam'zay ala, de mba aleo mba ataon'le tony croco vita gasy tony le lanonana, nefa feno olo manakaja eo ampandizany eo no ny tena namana mihitsy, ohatrany hoe nahazo aina tampoka zany ay tapaka le le boky, le croco de ohatrohatran'izay zany le zava-misy zany hoe itsika zany raha ohatra hoe te hanarina le toekarena misy eto, de miezaka tsika manao marketing an'le vita gasy, fa le mpanamboatra le mpanao an'le asa tanana ihany koa mila mijery hoe mijery qualité. Raha vao tsy manao an'izay tsika, raha vao tsy mijery hoe manao contrôle de qualité tsika, asa moa zany afaka apetraka amin'ny fanjakana hoe raha mamokatra anareo de manao contrôle de qualité, de afaka ijerevana lalam-barotra ohatra zany. Fa raha mahavita an'izay tsika, somary mba miarina le économie atsika. De zay le mampandroso. Zay le mampandroso zay. De tapakitapaka kely, dokotera, teo le resaka tsika moa niainga tamin'ny tantara hoe tamin'ny fanjanahantany, tam'izao ohatrohatry zao ny zava-nisy. Inona ny tohiny an'le nolazaintsika teo fa nitapaka mantsy le izy hoe voafetra ny fampianarana nomena sy ny sisa? De voafetra zany le fampianarana nomena ny sarababem-bahoaka, de nanomboka teo zany raha any amin'ny administration, lasa any amin'ny administration kokoa zany ny fiofanana no namendry zareo any mpitantana zany. Fa le resaka le tena hoe fototry ny fampandrosoana, resaka fambolena sy fiompiana, tsy de nisy ny raharaha firy, de zay nahatonga ny tatsana hatram'izao. Ary na antsika am'zao de culture de subsistance vivrière zany zay foana ny iainan'le tatsaha am'izao. Nefa ny tenako ambintsy tena resy lahatra, tena ataoko hoe 1 000 000% hoe ny ino ty ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra amy resaka fambolena sy fiompiana io no tena mahafaka ny tsika amin'ny zao fahantrano zao, ary io no tena fototry ny fampandrosoana. Raha ohatra mandroso io de ninon'inona asa ataontsika, rehefa misy ny sakafo, rehefa misy zany, rehefa hoe mitobaka ny sakafo fa ninon'inona asa ataony zay tsy mpamboly sy mpiompy de mahavelona anazy dolidoly, de tsisy anina mihitsy zany, tsisy azo akianina mihitsy zany hoe raha ohatra mandroso le fambolena sy fiompiana, de ninon'inona asa ataontsika, na ohatra atsika tsy hanao asa fambolena sy fiompiana, fa ninon'inona asa ataontsika de mahavelona foana zany hoe ao amindreo tatsara eo mihitsy zany ao no tena lakileny fahombiazana. De asana hoe zay mihitsy ve no nahatonga an-dry zareo mpanjanatany taloha tsy nitodika kokoa zany tam'le tsy nampianatra an'izay, satria fantany hoe raha vao tafavoaka reto am'izay de tsy afaka gejaina intsony. Asa na ohatr'izay no mahatonga an'le izy. Ka izay zany za moa hoe tsy mary manaraotra kena mangataka amin'ny fitondram-panjakana hoe tokony somary amafisina zany le fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra, ny infrastructure rehetrarehetra sy ny anina zany tena tokony accès any amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra, any amin'ny tena fototry ny fampandrosoana mihitsy. De ahoana hoa, dokotera, ny ialana am'le hoe toe-tsaina, ohatra fotsiny zao zay tontolo ambanivohitra zay zao tsika mahita hoe manana tetikasa ihany le fitondram-panjakana fa. Hita hoe amina toerana sasany zany somary sahirakirana kokoa mandresy lahatra an'le olona hoe tsy io fomba fambolena io nitondra le nentin-drazana zany sy ny sisa sy ny sisa no tsy de hitondra vokatra betsaky io, tsy mampandroso zany. Ahoana ny fomba andresena lahatra an'le olona? Satria nitenentsika teo tena efa raiki-tapisaka le toe-tsaina nolovana tany aloha tany tamin'ny andro ny fanjanahantany. Tena tsara fipetraka be le fanontaniana ambin'izao, satria zay mihitsy le votoatin'le hetsika kely mba ataontsika zany. Afaka ina moa izy ty, misy ny atao hoe conscientisation générale zany hoe atao ny fanentanana, manao ny fanentanana, de misy ny fampiofanana zany hoe le zany tsy hoe andraikitry ny sampana zay responsable an'le zany, fa tena hoe andraikitry ny tsirairay mihitsy. Na ny tenako ara zao nge mbintso ny tenako za zao anaty fitsaboana. Raha ny anahy zany, raha ohatra hoe manana ohatra hoe reny hôpitaly manara-penitra reny, da efa mandeha de efa misy scanner ary, efa misy an'izao ary, efa misy IRM ary, de ohatrany hoe tokony ho faly. Nefany ny anahy tsy any ny anahy no ahitako hoe fotsy le fampandrosoana, fa le any amin'ny fambolena. De na izary any anaty tontolo fitsaboana te hanentana an'le olona hoe zao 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 ny anareo olona zany, hoe le tsy andraikitry ny fitondrana ihany fa andraikitry ny citoyen rehetrarehetra iny. De ny tenako zao tena hoe ary hanao fanentanana foana hoe na olona ina moa izy, na olona ataoko hoe olona bureaucrate, na olona manamboninahitra, na ohatrany ary, de reo zany hoe mambole, miompy de mambole, mividana tany de miompy de mambole. De zavatra zay zany zay le hoe conscientisation générale zany, hoe misy hetsika atao zany, misy hetsika atao ho fanairana mivantana sy ankolaka an'le olona hoe mamokara. Mbola ho avy mihitsy tsika, tsy haiko aloha ampy ny fotoana iasantsika zareo aoriantsika tena resaka hoe inona no zavatra ao atao de ho resahantsika zay. Ary tena mino ny tenako, mino fa andaitra zay zavatra zay, ary tena hisy fiovany any amin'ny resaka fampirobona ny tontolo ambanivohitra. Tsy ny resaka fambolena sy ny ana ihany nefa izy io, fa na ny ara-pandriampahalemana, hoe ahoana ny itaomantsika an'le olona tsy hanao dahalo ohatra, na tsy hanao jiolahy, fa andana raisina ny angady, de aza basy ny raisina fa andana angady raisina, de ndao ry zalahy ary anana ary misy tany amy resaha amin'ny ana de mambole de any. Fa io moa zany tsy zay le resahantsika tamin'ny voalohany teo, hoe misy fiaraha-miasa amin'ny mpitondra, amin'ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka le izy, hoe inona no marimaritra iraisana. Tsy maintsy misy latabatra boribory zany ao hoe inona ny andraikitry ny fanjakana, ohatra zany hoe ny fanamboaran-dalana zao ohatra, lalana fotsiny ataoko hoe lalana fotsiny eo am'le toerana mahavokatra anankiray zany moa zany tena tsy maintsy ny fitondram-panjakana sy ny olom-boafidy eo an-toerana mandinika an'izany hoe ty toerana ity mamokatra ana be ty, mila lalana io. Ny olana amintsika de zao: rehefa tonga ny vanim-potoana fararano tsika zao, rehefa tonga ny vanim-potoana fararano zay lazaintsika ombenimbeny hoe période d'abondance ao izy tsika, hoe miakatra ny vokatra. Ny olana de zao: le lalana amoahana an'le vokatra efa simba an'le cyclone tamin'ny volana février sy zany, hoe miaka vokatra le vokatra, fa le amoahana an'le vokatra zany simba tamin'ny cyclone. De tsy maintsy indray aloha lasa indray aloha amboarina aloha le lalana, de efa somary misy fahatarana zay zavatra zay. Ka zay zavatra zay zany no tokony ho jerevan'ny fitondram-panjakana sy ny olom-boafidy, hoe alohan'le fararano de tokony efa petraka zany hoe any ho any amin'ny mois de décembre efa tokony efa vita ny lalana, de io lalana io mahay miresiste tsara amin'ny cyclone sy ny toetrandro ratsy sy ny ana zany, de vao tonga ny fararano mivoaka le vokatra, de velona le tantsaha itsika, sakafo mora. Ohatran'izay. Miverina kely tamin'le resaka teo ihany aho hoe fa ny toe-tsaintsika io zany talohan'le fanjanahantany zany mba azony raisina ihany. Mitombona ve zany le fieritreretana amin'izao fotoana izao hoe tena le fanjanahantany no nanimba an'le toe-tsaina, fa talohan'le nozanahany sika mba hananana ny naha izy azy ihany tamin'izany, raha tsisy hoe fianarana be, tsy misy hoe ninona, fa nahavita nanao zavatra betsaka, mbola mipetraka le tena kolotsaina mihitsiny? Tena zay mihitsy le izy, namana Ambintsoa. Raha resaka fotsiny zao, tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka, tamin'ny andron'ny Andrianampoinimerina moa zany, misy any fatry Kaloha ihany ary tena misy mihitsy hoe rojin'Andrianampoinimerina. Rojina io vary izy io. Vary. Vary io. Na any amin'le tsika rehefa mamonjy mariazy na mamonjy fanasana de hoe rojin'Andrianampoinimerina, vary le rojin'Andrianampoinimerina zany. Hoe tamin'izany zany tena hoe namokatra ny olona ary tena lalàna napetraka Andrianampoinimerina mihitsy tamin'izany ny hoe rehefa misy ohatra hoe misy, araka ny tantara moa zany, za aloha tsy de mahay fahamarina zavatra io, fa nahatonga ny anarana hoe Ampefiloha io, misy fefiloha teo zany, de raha ohatra hoe vaky le ino ty, vaky zany le miakatra ny rano, de mamaky an'le lasa manondraka an'le tanimbary zany. Hitantsika am'zay zany ny fasa ny le mpitondra tam'izany mihitsy no sarotiny amin'ny resaka fambolena tam'izany fotoana tam'izany. Raha ohatra ianao hoe vaky le fefiloha, de mandeha ny filazana rehetrarehetra zany hoe atsona daholo ny vatana, ka tsy mandeha ianao fa tena voasazy. Ohatran'ny peine de mort mihitsy zay, raha tsy diso, peine de mort mihitsy raha vao tsy mandeha anao manidy an'le fefiloha iarovana an'le vary zany. Hoe tam'izany fotoana zany le famokarana tena sarotiny tamin'ny resaka famokarana mihitsy ny teto anivon'ny Merina aloha zany. Zay zavatra iny ny tany anindrana moa zany ny tsy de ananantsika ana loatra, fa tam'izany zany ny famokarana tena zay moa zany ny fitenin'Andrianampoinimerina hoe tsy manam-pahavalo afa-tsy ny mosary. Zay moa zany ny teneniny tam'izany fotoana zany. De hitantsika tam'izany hoe avant, alohan'ny fanjanahantany zany, tena hoe namokatra ny olona, namokatra ny vahoaka zany tam'izany, ary tena obligation mihitsy ny tam'izany fotoana zany. De zay moa tonga ny fanjanahantany, de nanomboka teo zany le toe-tsaina misy moa zany répression tam'izany moa zany tena hoe masana be, masana be. Anisan'ny indicateur anankiray tam'izany fotoana zany hoe tena mafy le nahazo an'le olona tam'izany, teo amin'ny vanim-potoana fanjanahantany zany, hatramin'ny taty amin'ny ataontsika hoe 1950 taty, re nanao statistique ny vazaha, manao hoe ny isan'ny mponina eto Madagasikara zany, ny fitombon'ny mponina eto Madagasikara, fa eo amin'ny 100 000 isa-taona eo amin'ny 100 000 isa-taona eo. Tonga ny fahaleovantena, 1 million isa-taona ny fitombon'ny mponina zany. Hoe tena hita mihitsy zany le fifehezana nataon'ny vazaha zany, tena miatraika tany amin'ny any, mitsoka any anaty ala, ino ty, tsy manino ty, tsy ny lehilahy mandeha miady maty any, de ohatr'izany, de tsy de hita le. De zany hoe misy fiantraikany be amin'ny resaka toe-tsain'le olona. Misy koa moa ny atao hoe SMOTIG tam'izany, ny resaka hoe asa mafy sy ny anina, de misy fiantraikany tany amin'ny toe-tsain'le olona mafy de mafy mihitsy amin'ny resaka hoe fampiroboroboana sy ny fihariana sy anina le fanjanahantany. De zay zany ny zavatra niainandreo. De zay zavatra zay zany ny zahantsika tokony hoe jerevana ny hoe fantatsika zany zay le olana tsika amin'ny ady lahy politika rehetrarehetra misy eto zany. Tsika mametraka hoe ianina ny diso, ianina ny diso, ianina ny diso, ianina ny diso, zay foana zany le zavatra ana. Fa amiko manokana tsy any le olana, tena ataoko hoe secondaire daholo zany zavatra rehetra, fa any zany ny fototry ny olana. Any tena mila tokony jerevantsika hoe ahoana no hanonerana an'izay. Toe-tsaina zay tarazoka zay zany a amin'ny fiarahamonina mitsika zany. Mila manao fanentanana amin'ny tanora sy ny vahoaka rehetrarehetra hoe mila mamokatra, mila mamokatra, de zay na manao. Ohatrany tonga saina ihany aho hoe isika io a de nolazaina teo hoe somary ohatrany hoe voateritery zany tamin'ny fanjanahantany a, de le nalalaka avy eo, nde ataoko hoe nalalaka, nahazo ny fahaleovantena, sao de ohatrany hoe le nomena fahalalahana indray ny tsy ka, satria tsika zao mbola hoe andalam-pandrosoana, sao de le nahazo an'le le nampiasa an'le fahalalahana ihany koa no tsy nety matoa mbola ohatran'izao ny toeran'ny Madagasikara. Ny tiako tenenina hoe mba ohatrany hoe mba discipliné, mba azo no azo nogejaina tamin'izany fotoana izany, fa vao mivazana ilay izy a, de la ny tokony ho izy hoe tokony naka lesona, nefa ohatrany hoe mbola ohatran'izao ihany sika. Valiko kely zay tembintsoa zay a eo am'le anina aloha zany zao, somary ampidiriko kely le fitombon'ny mponina teo zao, de zay zao de efa indicateur na pauvreté ihany koa, satria le mponina zany lasa nitombo be, ary tsika raha am'izao atsika miteniteny zao, tsy haiko hoe firy isan-taona ntsony, satria misy milaza hoe reo 28 tapitritsika, misy milaza hoe 30 tapitritsika. Nefa atsika ary zao efa mampiasa teknôlôjia samihafa, ny fivoaran'ny siansa sy ny sisa, amina fanabeazana aizana sy ohatran'izany. Fanabeazana de nefa l'économie a ralentir be, nefa le fitombon'le mponina zay zavatra zay zany de efa indicateur na pauvreté anina be mihitsy zay hoe. Ary ny tena mahagaga ambintsoa, le ino ty, le olona sahirana mihitsy no tena be anaka. Ah, ny tenako ambitsy hoe dokotera ako a, mampiteraka, manana toerana fiterahana kely zay, de zavatra tsapanao a am'izao fotoana zao, kely ny tanora de efa miteraka, de ny olana ihany koa le tanora miteraka reto a, le ray aman-dreny ndray zany hoe mbola tsy manana asa koa le tanora, de efa milasaka ao anatin'ny tokantrano, efa miteraka dralahy, de avy eo a le ray aman-dreny zay efa sahirana, le ray aman-dreny ndray no lasa miantoka an'le ny fiainan'le zanany. Fiainan'le zaza any. Za zavatra zany zao hoe zay moa zany hoe ilantsika any, ary tsika anao fanentanana mihitsy tsika hoe ahoana ny resaka fanabeazana sy rehetrarehetra, de ny fanontaniana mihitsy moa teo le hoe ahoana moa izy teo mihitsy azafady? Hoe nyteneniko hoe nahazo tsy nahay nanararaotra an'le fahafahana zany tsika e, fa vao maika lasa. Ka eo mantsy a, izay mantsy n'le hoe le olona voavy tao anaty fanjanahantany zany, zay mihitsy le fean'le izy, zay mihitsy le fean'le fanjanahantany zany, somary ohatrany hoe tsy afaka saina lalina intsony zany le olona, tsy afaka, somary ohatrany hoe mbola voageja tao le sain'le olona, de tsy mahalala. Ohatrany hoe doto zany. Zay mihitsy le izy hoe resaka fihariana zany a, ohatrany hoe lasa mitondra takaitra ho an'le olona le ataontsika hoe zay nazavaiko teo zay, ohatra hoe raha sehony izy zao amboly ery ananiny ery izy, de tonga de sazian'ny vazaha tamin'izany fotoana zany, ny hoe anamboatra trano ery anany izy hipetrahany, ataony fiambenana, de efa sazian'ny vazaha. Za zavatra zany de lasa ohatrany hoe mitondra takaitra tam'le olona hoe tsy nahafahany intsony a, tsy manana le ohatrany hoe lasa tsy nanana liberté intsony izy zany a, ampiasainy am'le fihariana sy ihana, satria ohatrany hoe mitondra takaitra be le zavatra nitranga tamin'izany fotoana zany. De zay zavatra zay zany a, miezaka ihany le olona hoe miaina ana, fa resaka investissement zany tsy sady tsisy nampiofana, tsisy nampianatra, no tsy nanita-tsaina, de zay miaina am'le voalazany ambinintsoa teo hoe resaka zay fomban-drazana ihany. Zay anina ihany, zay ihany, zay fomba andrareo fanaony ihany zany a. De zavatra zay nefa ny hitantsika hoe raha te hampitombo vokatra ianao, tsy maintsy manaraka ny teknôlôjia, ny ana rehetrarehetra ohatrohatr'izay. De zay le any. De taoriana tamin'ny tonga zao ny nahazo fahaleovantena tsika, fa tamin'ny andron'ny Repoblika voalohany, tamin'ny andron'ny filoha Tsiranana no napetraka ny hatramina université, ny fampianarana. Nanao ihany zany izy, nanao drafi-pampianarana ihany tamin'izany fotoana zany, fa hoe inona zany no tena tsy nampahomby an'le izy mandraky tiany androany? Mandraky tiany androany, tena zay voalazany mbintsonza mihitsy, mandraky tiany androany, na tamin'ny andron'ny Deuxième République arany a, ny filoha Didier Ratsiraka tena nanana politika na fananantany sy ny resaka fampiroboroboana ny ambanivohitra, tena nanana an'izay mihitsy. Fa le vaindohan-draharaha tamin'izany zany a, mbola tsy de tena hoe tena mifantoka tsara tao amin'le fambolena sy fiompiana. Mbola tsy tena ino ty, mbola tsy tena hoe tena hoe io no nataon-drareo laharam-pahamehana. Laharam-pahamehana. Fa resaka tany amin'ny resaka hoe fiadivana ny impérialisme tamin'izany, tena hoe le révolution socialiste tamin'izany zany a, tena ohatrany hoe nentina niady tamin'le impérialisme tamin'izany fotsiny a. Fa le tena mifantoka tanteraka tao anatin'le fambolena sy fiompiana somary tsy de ampy. De na ny ino ty, na ny tamin'ny Première République ary, de mbola tsy tena tsy mifantoka tany zany, le tsy aksiany foana zany le any. Ka zay iny zany ny angatahana fitondram-panjakana am'izao, hoe raha tena hoe tena te hanova ny tantara Madagasikara tsika, raha tena hoe te hanao zavatra tsika, hoe tena te hampatanjaka Madagasikara, tsy hoe miala amin'ny fahantrana fotsiny zany, fa tena hoe tena hampatanjaka Madagasikara mihitsy, de tena mila mifantoka tanteraka ny amin'ny fambolena sy fiompiana. De io a, tsy hoe le am'le fomba mahazatra ihany zany, le hoe le culture de subsistance na le vivrière io, fa tena hoe manaraka ny teknôlôjia ary tena manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Ohatra, raha ohatra hoe misy zao le apetraky ny zareo mpanafatra lavanila hoe taux-na nicotine tokony 0,07, de raha tena te hoe tena ampiroborobo an'izany tsika amin'ny fambolena lavanila ohatra, de mila manaraka an'izay le tatsapam-boly. Raha ohatra hoe resaka erantsika zao, tao anatin'ny COE tsika teo, de misy zany hoe nanorana vilany tsika tamin'izany fotoana tany Maurice, de tsy nekendrareo fa hoe feno plomb le vilany. De zany zao a, raha ohatra hoe tena hijery an'le tsena iraisam-pirenentsika, de tena hofanina mihitsy le mpamokatra vilany ohatra, midina mihitsy ny technicien, ny technicien amin'ny ino moa zany, tsy fantatro hoe resaka inona, midina de mampiofana an'le anina hoe azao ny anina mba ahafahanareo manana an'le tsenam-barotra mankany Maurice any, de ahafahantsika ohatrohatr'izay zany le hoe fampiroboroboana, tena hoe manaraka ny filan'ny tsena iraisam-pirenena zany. De zay zany, fa tsy hoe le mandeha amin'ny anina tsony io le fomba fambolena nentim-paharazana sy anina io a, mamita taona fotsiny, mamita taona. Ary izy io zany metimety ratsy ihany, metimety ratsy ihany, ohatra ny ahafahanao miatrika fotoan-tsarotra sy any. Fa raha tena hoe tena hoe hitrandraka, hoe ampidi-boly tsika hiala am'le fahantrana, tena hoe anana, hoe tena ho mampatanjaka Madagasikara any, de tsy maintsy mijery an'izay tsenam-barotra sy mifanondranana. Isika ve no fahitanao azy, sao de isika mihitsy ary mbola tsy vonona zany, hoe isika manao azy mihitsy sao de mbola tsy vonona, sa misy akamoana, sa inona de tena sakana zany ao anatin'ilay izy? Itsika aloha zany zao a, misy hoe tsy vonona, fa misy hoe vonona. Raha ny tenako manokana zao mahatsapa ny zavatra zay de tena hoe vonona, tena hoe vonona hoe inona ny zavatra tokony atao. Fa le misy am'ireo tantsaha tena resahantsika ireo mihitsiny no zay tenentsika zay hoe le fambolena ataony de hoe amy tany taona zay ihany zany le tanjon'le tantsaha izy zany. Reo tantsaha tsika miresaka eto ne zao e, fa reo tantsaha reo zao tsy mahalala hoe ry zareo nke tena tompon'le, ry zareo nke tena tompon'ny lakile moa izy fitentsika anazy. Zareo zao tsy mahafantatra an'izany, fa itsika miresaka eto mahafantatra hoe tena any amin-drahalahy le baolina. Fa ny tantsaha zao misy tsy mahafantatra an'izany, fa ny azy ny hitany de hoe amboly anina de angonina ao anaty sopitra ty de atrehana amin'ny ririnina, de zay de ampirimina ao ty, de amidy kely ty, de vidanana omby, anampiana omby ana, de hiasa tanimbary. Zay zany ny anandrareo zavatra zay zay le hoe de subsistance zany, hoe mahavita an-dry zareo mahavita taona. Fa ny olana de zao: raha sendra hoe misy le ohatra hoe tsy fahasalamana, misy ohatra ny raharaha atao, misy ny zany hoe le tantsaha reo zany mila rehefa reo zany manao investissement hoe tena manao an'io fambolena sy fiompiana io mihitsy ho loharanon-karena, ka manao an'izay daholo le 80% araka ny statistique, 80% ny tantsaha tena hoe mijouer, tena le statistique fotsiny zany jouentsika hoe eritrereto hoe le 80% reo ny tafita. Zao tsika hoe le 20% no ataontsika classe moyenne, de classe aisée, de ny 80% le zay le tantsaha zay zany. Indraindray raha moa misy miteny mihitsy hoe fa mahantra, tantsaha mahantra moa le fitentsika any ndray. Fa eritrereto hoe reo no tafita, de tafita ho azy nge zany le société. Ohatran'izay zany le zay le politique an'le izy.